Liana amin'ny fanoratana tantara ve ianao ary mety manan-talenta amin'izany? Mandraisa anjara amin'ny Diary Nofy andiany faharoa, izay fifaninanana asa soratra fohy mitondra ny lohahevitra Fihavanana, izay afaka soratanao na amin'ny teny malagasy na amin'ny teny frantsay. Midira ao amin'ny tranonkalan'ny Diary Nofy mba hahitanao fitsipi-dalao. Ao amin'ny adiresy mailaka 2022 diarinofycontest at gmail point com ihany no azonao andefasana ny lahatsoratra. Vola mitentina 205 tapitrisa ariary no hozaraina amin'ireo mpandresy. Ny mpitsara ireo tantara dia olona matihanina miasa amin'ny sehatry ny literatiora ho an'ny ankizy, sinema, radio, teatra ary tantara an-tsary. Ny tantara mandresy dia ho avadika ho boky tantara an-tsary na boky ho an'ny ankizy ary tonga dia ho tafiditra ho anisan'ny tetikasa Diary Nofy hampiroboroboana ny famakiana teny. Koa inona ary ny andrasanao? Manorata anarana alohan'ny faha 15 ny volana novambra amin'ny 12 ora alina.